fahasamahery fo zay ametrahana ny vatana mangatsika ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka. Izany filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka izany raha somary tombanana amina fomba fijery fo dia azo lazaina fa isan'ny vita fototra trasako. Narana dia tamin'ny andron'izany filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka izany no nampalaza ny antsoina hoe fanagasiana zay efa nokarohy ny zaza malagasy hatramin'izay, ary izy nametraka ny sekoly fanabeazana fototra manerana ny fokontany, ny CEG manerana ny firaisampokotany. Nataony nanaraka an'izay tokoa moa ny anaran'le izy satria raha ny resakitsika hoe fokontany dia nataony tamin'ny teny malagasy raha teo ihany koa ny hoe sekoly fanabeazana fototra. Raha ny resakitsika hoe firaisampokotany araka ny nametrahany azy dia nataony arak'izay ihany koa ny anaran'ny CEG sekoly ambaratonga faharoa fototra. Napetrany isaky ny fivondronana ny lycée izay nataony hoe safima ihany koa tamin'ny teny malagasy, ary izy no azo lazaina fa angadina nanana sy vinahitana izany hoe cure manerana ny Madagasikara izany, ny sekoly ambaratonga ambony izay tafapetraka isaky ny faritany. Isan'ny zavatra iray atsiarovana ny amiraly Didier Ratsiraka ihany koa ny fanaovana ny fanompo-pirenena ho an'ny tanora malagasy rehefa afaka amin'ny fanadinana baccalauréat, izay le hoe service national, ny SN moa, ary tamin'izany dia efa novolavolaina ny zaza malagasy mba hiatrika ny asa satria ireny mpianatra afaka baccalauréat nanao service national ireny dia efa nasiana nandray asa avy hatrany teny anivo ny sampandara-panjakana isan'ambaratonga, tany ny fampianarana, ny tany ny teny anivo miaramila, ary na ny tato amintsika hainao manjery-panjakana tamin'izany fotoana raha dia nisy an'ireny azo lazaina fa SN na service national ireny nanefa hiraka ihany koa taoriana ny fanadinana baccalauréat. Izany hoe efa novolavolaina zany ny mpianatra hiditra eny amin'ny sekoly ambaratonga ambony afantatra sy hiatrika asa sahady, atao hoe paikady lehibe teo amin'ny lafin'ny fampianarana izay nentin'ny filoha ny amiraly Didier Ratsiraka izany rehetra zany. Ankehitriny moa i Filipina nomenjanahary tombo noelinina ny voaka le hoe mitsara miaramila ny vehivavy lalàna izy iny, ary toa nampatsiaro sahady an'izany hoe fanaovana service national na fanompo-pirenena ivelan'ny tafika nampanaovina ny zaza malagasy izay afaka baka tamin'izany fotoana andro zany. Ny filoha Didier Ratsiraka, ny amiraly Didier Ratsiraka no nametraka an'izay paikady rehetra izay itombo noelinina. Saika ny tontolo politika Nzaka Serge izay notany sainao teo izay, ary izay mihitsy moa no anisan'ny nampalaza ity filoham-pirenena ity teo amin'izay tontolo politika izay fa saingy azadino dia olon'ny filohalonday izy ny aina tao anatin'izany hoe atafika an-dranomasina izany, na dia tsy naharitra ela ary izy no ny aina tao anatin'izany hoe atafika an-dranomasina izay, fa tao anatin'ny 13 taona no ny ainany tao anatin'ny izay fanompo-pirenena izay 13 taona sy 2 volana sy 9 andro. Dia ankoatra izay moa dia tamin'ny taona 1700 ny amiraly no niditra tao amin'ny sekoly nitafika an-dranomasina tany Frantsa tao alohan'ny taoriana izay izy dia niverina teto Madagasikara nitazona ireo andraikitra maro samihafa. Filipina nomenjanahary ny Nzaka Serge ary hitantaratra zany hoe ny krizany Deu sitrana ny fanahiko fa manomno ateny iray teo sitrana
anao atoaniko ry tompo fa manonona sangany tao amin'ity kolejy masina misely ity izy a ary classe de première moa izany niala tao a niampita ranomasina tamin'ny 700 zay tany frantsa dia nanohy mandrenesa ry ave ekeo vavaka ao fa ory sy mantra aroviny fanaiko fa tia vavaka ao arana izy a tany antoerana ary tao anatin'izay dia nikiry hatrany a tamin'ny baka niditra nianatra tamin'ny classe préparatoire scientifique sy série mathématique élémentaire izy a tao amin'io secoly lycée Montgeron tany frantsa io ihany teny amin'ny ambaratonga ambony izy a dia nisafidy ny sampam-pianarana mathématique supérieure sy mathématique spéciale tao anatin'izay teny amin'ny fianarana ambony zay sampam-pianarana mathématique supérieure sy mathématique spéciale zay a no nahafantarany an'izay tontolony miaramila izay ny namana Tombony Eline sy Njaka Serge ka nahatonga azy liana hiditra tao anatin'izay fianarana fandratona fianarana momba ny miaramila izay ary dia na dia efa tafiditra tao anatiny ny miaramila azy izy tamin'ny fianarana nataony tamin'ireo sekoly ambony a tonga hatrany amin'ny école de guerre tany ivelany tany dia mbola nianatra ihany koa sampam-pianarana hafa nianatra momba ny économie izy a nianatra momba ny lalàna ny droit nianatra momba ny science politique sy ny lafin-javatra hafa ihany koa ka izay nilazana hoe anisany tena nikiry tamin'ny fianarana ny filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka nahatonga azy tamin'ireo andraikitra maro samihafa nosahaniny teto amin'ny tany sy ny firenena niainga tamin'izay fandratona fianarana nikelezany izay olon'ny fianarana ny amiraly Njaka Serge sy Filipina no menjanarika tsara alaitahaka iverina ekely ety bypasstsika satria dia amin'ny tany zotra trany amin'ity lalan'ny bypass ity ny fiara izay manotrina ny fanomezam-boninahitra farany ho an'ny amiraly dia mbola tazana trany ireo vahoaka manamorona ny sisin'arabe manao fahofantanana izay araka nambarantsika teny mpiandohana Njaka Serge izay tokoa i Tombony Eline ilay hoe any malagasy araka ny fanapetrakantsika teny am-piandohana hoe ny malagasy izay olony fo ary malagasy izay mbola mametraka ho ambony ny antsoina hoe fihavanana dia hita ho maloka ihany reto vahoaka izay manemitra ny lalana ety amin'ny bypass reto kopa tanana kopa tsatroka kopa mosoara ary filoham-pirenena azo lazaina fa nanana ny lazany na teto amin'ny firenena teto Madagasikara zany na tany ampitan-dranomasina moa no nodimandry ary azo lazaina fa na ny ankizy kely ara tsy nisy tsy malala n'izany anarana hoe ny amiral Didier Ratsiraka izany ary izy dia olona iray nanana ny fomba fanaovan'ny serasera ihany koa ary nanana ny fomba ny tantanan'ny firenena indrindra ny fahaizana na indrindra ny resaka politika i Tombony Eline sy Filipina nomenjanahary satria navita nametraka an'izany hoe CSR izany tamin'ny fotoanandro nitondrany amin'ny Madagasikara tao amin'izany no nahitana rafitra iray ny siny ny mpitarika antoko politika izay nivondrona teo anivon'ny antsoina hoe mandatezana miaro ny tolo-piavotana i Tombony Eline sy Filipina nomenjanahary ataony no nanao ny ady-hevitra nitondrana amin'ny firenena ny karazana mpitantana antoko politika tamin'ny fotoanandrony io CSR io no karazany ohatrany hoe ny solony antemeran-dolona tamin'ny fotoanandrony raha tsahivona efa tao anatin'izany mpikambana teo anivon'ny CSR izany na dia ireo tsy dia nitovy foto-kevitra loatra tamin'ny amiral Didier Ratsiraka tamin'ny fotoanandrony ary tahiofy efa lasa korazana fitenenana isan'ny mpikambana tao anatin'izany ohatra ry tompola Manandafy Rakotonirina efa tao anatin'izany ohatra ny filohan'ny Dekmaza efa niteny raha teo
nanao ny fijoroana vavolombelona ary Andriamatoa Solonorobe Andriamorasata tao anatin'izany CSR izay natsangany ny amiral Didier Ratsiraka izany, ary docteur Topolara Zanabahiny Marjama Jérôme izay nitarika ny vonjy ray tsy mivaky tamin'ny fotoan'androny tao anatin'izany CSR izany ny sampana ray tamin'ny antoko monima dia ny monima VS monima zany ny vondrona sosialista monima izay notariany Andriamatoa Razafindrabe André Rafitinina zany Rizy Miravavy dia nahay nampivondrona ny mpanao politika, ny mpitarika antoko politika teto Madagasikara ny amiraly Didier Ratsiraka. Teo amin'ny asa fampandrosoam-pirenena dia nanany nampiavaka azy ihany koa ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka, satria dia izy no anisan'ny nanangana ireo orinasa malagasy maro teto amintsika, ny namana izy Mianada. Anisan'ireny ohatra ny Somakodisy, ny Roso, ny Sekren, misy orinasa maro zany izay nanana ny fiandrianany tokoa, ary anisan'ny nitondra ny anjara birikiny ho amin'ny fampandrosoana ara-toe-karena ny firenena malagasy, ireo orinasa malagasy izay natsangan'ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka ireo, ary tsy nipetraka tamina faritra anankiray fa ny Elipatrana nanerana ny Madagasikara dia samy nanana an'izay avokoa izay orinasa malagasy natsangany izay. Na vita be teto amin'ny tany sy ny firenena izy tamin'ny fitiavan-tanindrazana, azo ambara hoe tena lehilahy nafana fo, ary anisan'ny sarotiny sy ny aro ny fiandrianan'ny pirenena malagasy ihany koa ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka tamin'ireo zavatra rehetra nataony sy ny fanehoan-kevitra nataony, dia naneo izay fahasarotany amin'ny fiarovana ny fiandrianan'ny pirenena malagasy izay. Lehilahy mahery teto amin'ny firenena no azo ilazana azy, izay zany no azo amaritana ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka. 20 taona teo amin'ny fitondranany Madagasikara moa izy 20 taona nanaovana politika, 20 taona nitantana ny Madagasikara amin'ny mahafiloha-pirenena izay indroa taona no nahafilohan'ny repoblika azy. Nametraka dian-tanana teto amin'ity firenena malagasy ity izy tamin'ny resaka fampandrosoana ara-toe-karena izay, fa ny fampandrosoana ara-tsosialy ihany koa, satria dia nitady vahaolana miavaka izay anisan'ny nampiavaka azy izy tamin'ny famahana olana. Raha tsy resaka fotsiny olana no nitranga, fa nitady vahaolana izy teo amin'ny lafiny hoe olana ara-bary teto Madagasikara ohatra tamin'ny fotoana no nisy an'ireny filaharam-bary reny izay na tsy arovan'ny olona, izany hoe ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka, fa fomba nentina namahana olana izay no ny fahasahiranana ara-tsosialy samihafa nitranga, anisany azo resahana tamin'ny zava-bitany avokoa. Fa isika moa zany izao dia ety amin'ny bypass ety ihany amin'izao fotoana izao efa lasa lavidavitra, fa lasa lavidavitra ety amin'ny bypass ny tandrozotra ihany hamonjy any mandro seza indray rehefa afaka vetivety eo, rehefa kelikely eo, fa mbola ety amin'ny bypass, ary mbola misy hatrany ireo olona izay manemitra ny andaniny anankiroa, ary mitsitokotoko fa tsy tena hoe mitangorona be, manaja ny fepetra sy ny lamina ara-pahasalamana, napetraka ny mpitandro ny filaminana amin'ny fanomezam-boninahitra farany any nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka. Izany zavatra voalaza rehetra izany Filipina nomenjanahary tombony Hoelinina dia karazany hoe fahaizana nanana an'ity filoha pirenena malagasy teo aloha ity avokoa, izany hoe voafehany lafin'ny toe-karena, voafehany lafin'ny sosialy, voafehany resaka serasera, indrindra ihany koa ny fahasalamam-bahoaka, araka ireny efa nolazaintsika hoe izy no nanangana an'ireny hoe CSP ireny, nametraka lamina matipaika, ary efa niatrika olana goavana ihany koa ny amiraly Didier Ratsiraka tamin'izay lafin'ny fahasalamam-bahoaka izay, raha tsy resaka afa-tsy ny valanaretina kolera izay nandalo teto Madagasikara itsika tamin'ny fotoan'androny fa hita ihany miaramila nitondra firenena azy tamin'ireny fotoan'ireny ny fipetraka ny fomba niarovana ny malagasy manoloana ireny valana aretina kolera izay nandalo tamin'ny fotoan'androny ireny, fa dia voafehy tanteraka iny valana aretina iny. Amin'izao fotoan'izao moa ny fitondram-panjakana mbola ao anatin'ny fifehezana tanteraka ny resaka coronavirus izay aretina mamely manerana izao tontolo izao, ary na ny firenendehibe aza mbola tena sarotra ihany ny fihezany an'izany coronavirus izany ho antsika eto Madagasikara ilana ny fitandremana, satria ninonina tokoa moa no ataon'ny mpitantandrara amin'izany fifehezana izany miankina amin'ny tsirairay ihany koa ny coronavirus tombony Hoelinina sy Filipina nomenjanahary.
ety amin'ny baipasy amin'izao fotoana izao a efa hiazo hiakatra ny mandro seza tsika io ry izy mirahavavy a vahoaka no manembotra lalana fa vahoaka manao ary vavaorina amin'izao fotoana izao zany hoe ao tsara lay atao hoe fitandremana saingy ny fo ihany koa indraindray tsy azahoana mijery an'izay satria atao etam-po loatra ireto vahoaka malagasy reto hoe iny fa mandalo ny tranovorona mitondra ny vatana mangatsika ny amiraly a fotoana ahitana farany an'izany ary zava-nisy ry izy mirahavavy a raha anao tamberina kely tsika voadimy andro angamba zay no nahenona azy atao hoe naneho hevitra tamina hainao aman-jery a sahala amin'ny namela hafatra ho an'ny malagasy any a ny amiraly dideratsiraka. Ny zavatra tsikaritra atao anatin'izay dia nipetraka ho ray aman-dreny eto amin'ny tany sy ny firenena ny amiraly dideratsiraka tamin'ireo fisehoana sy karazana fanehoan-kevitra samihafa nataony a manoloana ny raharaham-pirenena ny raharaha politika fa eo ihany koa izay heverina ho vahaolana arosony eto amin'ny firenena dia nipetraka ho ray aman-dreny izy a tamin'izay fanehoan-kevitra ny izay ety amin'ny lalana efa hiazo any mandro sezitsika amin'izao fotoana izao a ary misy a ireo toerana izay tsy voafetra fa maro dia maro ny olona fa araka nambara teo izay hoe manaja ny fepetra-ra-pahasalamana eo ny fahalinana liana maro samihafa amin'ny fangalana sary sy ny manofahofa tanana ho fanomezam-boninahitra ny amiraly dideratsiraka satria amin'ity androany ity a no hanatanterahana ny fanitriana azy a eny amin'ny fasamahery fo eny Ambohitsaina eny a dia androany zany no ahafahana manao veloma farany azy ka tsy mahagaga raha manemitra ny arabe andaniny roa amin'ny lalana andalovany ny vahoaka malagasy eto amin'ny renivohitra Madagasikara ary manana anjara tsy topotra hamono amin'izany isika manaraka ny radio Madagasikara sy mahita ny televiziona malagasy satria afaka manaraka mivantana antsary sy amin'ny feo izany trangan-javatra rehetra izany a amin'izao fanomezam-boninahitra farany ho an'ny amiraly dideratsiraka izay filoha teo aloha izay. Azo resahana ao anatin'izay ihany koa ny zava-bitany teto amin'ny tany sy ny firenena ny fandraisana anjara sy ny fanehoan-kevitra hatrany amin'izay heverina io izahay a ho vahaolana roso eto amin'ny tany sy ny firenena ho amin'ny fampandrosoam-pirenena satria ny tompona andraikitra maro samihafa teto amintsika dia samy nandray andraikitra sy ny matimaty a tamin'izay hoe fampandrosoana ny firenena izay a ka tsy nitsahatra nandray andraikitra ao amin'izay ihany koa izy a araka ny nambara teo hoe nipetraka amin'ny maharay aman-dreny azy izay a ny namana tombo no Elinina. Araka izany Filipina nomenjanahary dia efa hiazo ny tanànany mandro seza ny fiara mitondra ny tranovorona ny amiraly dideratsiraka izay alohavany ireto manam-boninahitra mitondra ny bemoto ho fanomezam-boninahitra ity filoha ity araka ny ambaratrany dia milamina ary tsy mitsaha-mitombo ny olona amin'ny sisin-dalana tamin'ireo zava-dehibe zay natsangany teto amin'ny firenena efa notanzaitsika teo ny resaka fahasalamana tamin'ny alalan'ireny hoe CSB ireny tamin'ny alalan'ireny hoe onka tany amin'ny sekoly fanabeazana fototra ka hatrany amin'ny cure isa paritany ireny fa ny fahaizany ny tarika amin'ny malagasy satria azo lazaina fa filoham-pirenena leader izy fa na zaza madinika raha tamin'izany fotoan'androny dia nafantatra an'izany hoe amiraly dideratsiraka izany ary betsaka ny atao hoe teny na atao hoe mesazy tafita atao amin'ny malagasy tamin'ny fitondran'ny amiraly dideratsiraka i tombony Elinina.
tsetsatsatsiaritra ity njaka sertra arak'izay nambaranao tao izay hoe na ny zazakely ara dia mahafantatra ity filo ity satria dia namela mamy. Raha nisy fotoana nandeha nanao asa tany amin'ny tapany atsiminy nosy iny ny tena dia rehefa manao ny atao hoe interview na fakana feo ireny mponina ny ambany vohatra be ireny dia mbola milaza hatrany izy fa ny Amiral Didier Ratsiraka no filoham-pirenena midika izay fa mamioditra amin'ny vahoaka malagasy ary namela mamy sy tantara ho an'ny firenena malagasy mihitsy ny amiraly. Tsy teo amin'ny firenena izay hatrany fa teo ihany koa ny teo anivon'ny filoha alinda malagasy. Namela tantara tokoa i tombony Eline satria izay le nolazainao teo izay ilay hoe faiza mitarika satria tafita tany amin'ny malagasy farany ambanivohitra indrindra ny faiza mitarika izay napetraky ny Amiraly Didier Ratsiraka ary ny mampiavaka an'ity filoham-pirenena iray ity dia izay zavatra resahanao dia vatany avokoa. Tantara kely anankiray no hoe rehefa skara izany antarana ny zavatra ho resahana izany. Ny Amiral Didier Ratsiraka onarany azan'ity filoham-pirenena nampiazo teo amin'ny fitantanana ny Madagasikara ary matetika dia tamin'ny alalana hirahira nampitany hafatra na mesazy ho an'ny vahoaka malagasy tombony Eline sy Filipina nomendranahary raha tsy resaka afa-tsy reny hoe choc max exception reny tsika izay lasa fitenina laza satria mesazy avy amin'ny filoham-pirenena ny Amiral Didier Ratsiraka choc nataony reny napetra le hoe lera tamin'ny androny dia lasa fomba fiteny hatramin'izao tsika miteny zao hoe lera zany hoe iainana zany le fiainan'ny olona amin'ny ankapobeny mihitsy ary isan'ny nampiavaka azy tamin'ny fomba fitantanana amin'ny firenena efa nyresahanao teo moa Filipina nomenjanahary le hoe fahaizana ny sosialy bahoaka tamin'ny alalan'ireny hoe olana ara-balinisy teto Madagasikara ireny fa tamin'izany fotoanan'izany tokoa no nisy iny hoe nividy vary teny amin'ny fokotany fa samy nahazo daholo ny malagasy rehetra voarindra ara-dalàna mitondra karne teny amin'ny fokotany ny vidanana vary dia nitovy daholo ny malagasy tamin'izany fotoan'izany satria samy nahazo ny anjara variny ny isa-tokantrano ary isan'ny fepetra iray na tonga ity filoham-pirenena ity ametraka ny antsoina hoe fahavitatena ara-tsakafo ihany koa ny lazany fa anondrana ny ambovavy Madagasikara. Izany moa dia voarakitra ao anatin'ny boky mena izay boky narafitry ny Amiral Didier Ratsiraka izay nianaran'ny zaza malagasy tokoa tamin'izany. Izany boky mena izany dia nanajariany an'lany hera ho famolem-bary teto Antananarivo sy le Makimarovoay izany hoe miezaka ity filoham-pirenena iray ity anao izay ampaleo tena ara-tsakafo ny firenena malagasy Filipina nomenjanahary. Ka tsy mahagaga raha fomba fitenin'ny Italia amin'ny filoha ny Amiral Didier Ratsiraka, ny filoha teo amin'ny Amiral Didier Ratsiraka na vahoaka malagasy ilay teny izay hoe azo atao hoe teny filamatra na hoe fomba fitenin'ny Italiany malagasy zany hoe mamokatra hatrany mba hatongavana amin'izay fahavitatena ara-tsakafo izay. Ny boky mena izay nambaranao teo moa ny namana Njaka Serge Andrianarisoa izay nirakitra ireo fototra ny orenan'ny révolution socialiste teto Madagasikara ka ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka no namoaka sy nandrafitra izay boky mena izay mirakitra io fototra ny orenan'ny révolution socialiste io. Baiki-pitolomana raha izay nilazana azy ny hoe mamokatra hatrany ary niezahany hitariana ny vahoaka malagasy tsy varivola mba samy handray ny andraikitra tandrify azy ahatongavana amin'izay fahaleovantena samy hafa izay
tafateo ny fahaleovan-tena ara-tsakafo. Ny zavatra afaka resahana ihany koa na dia nanao izay ho afany tamin'ny fitantanana ny tany sy ny firenena malagasy izy dia misy moa ny fahasahiranana ara-politika teto amin'ny tany sy ny firenena raha izay no ilazana azy ka voatery tsy maintsy nanao sesitany indron-tena ny tany ivelany izy ary tamin'ny 2024 novambra niverina indray teto Madagasikara ny filoha ny amiraly Didier Ratsiraka ary tao aorian'izay dia tsy nitsahatra izy fa nandray sy nitondra fanehoan-kevitra hatrany tamin'ny raharaham-pirenena teto amin'ny firenena malagasy ary nipetraka hatrany izay amin'ny ray aman-dreny azy ary izao nodimandry teo amin'ny fahaefatra ny 20 taona amin'izao no tanterahana amin'ity folakandro ity eny amin'ny fasany mahery fo eny avaratra ambolotsaina eny ny fanitrihana na ny fandevenana ny fomangatsikany mbola ety an-dalana efa afaka kely ny mandro seza amin'izao fotoana izao ny azo ny eny amin'ny faritra avaratra ambolotsaina eny ny trano vorona mitondra ny nofo mangatsika ary voaja hatrany ireo lamina napetraka ny tompona andraikitra isan'ny tokony amin'ireo lalana rehetra lalovana ary dia misy hatrany ihany koa ny ponina eto Antananarivo amin'ny toerana samihafa lalovana ety an-dalana ety manome voninahitra ny nofo mangatsika ny amiraly Didier Ratsiraka. Rakotra vahoaka tokoa i Filipina nomenjanahary izany le atao hoe vahoaka satria tsy anavahana izy ireo fa ahitana ireo ray aman-dreny hatramin'ny zaza amin'izao fotoana izao zay lalana andalovana dia manofahofa tanana ary mitanjotra moramora zany hiazo ny lalana hoe ny mbotsaina eny isika moa dia ezaka hatrany ampita amin'ny vatana ny zava-misy ety ampandehanana ety ihany koa mandra-pahatonga eny amin'ny mausolée fa samy mahery fo izay tsara ny manamarika fa mbola ny amiraly Didier Ratsiraka ihany koa ne no nanangana an'izany mausolée zany ary efa maromaro ireo mahery fo ny firenena izay milevona misy amin'ny mpiara-miasa tamin'ny amiraly Didier Ratsiraka koa no milevona ao mausolée ao nisy en'ireny lozam-piara-manidina fahiny ireny izay namany niara-niasa taminy izay lasibatra tao anatin'izany izay milevona eny amin'ny mausolée ary izy rahateo no nanangana izany fasany mahery fo eny avaratra ambolotsaina izany fa raha mbola hiverenantsika kely ny tantarany ianao moa i Filipina nomenjanahary dia nampatsiahan'ilay hoe izy mivoaka tany ivelany no ny olana teto amin'ny firenena fa azo lazaina fa olo mifandaminana ihany koa ity filoham-pirenena izay nodimandry ity. Marina fa eo ny tanan'ny firenena ity filoham-pirenena iray ity ihany koa izay mamela malalaka amin'ny mpiara-miasa aminy raha nitsikaritra anao ny asany amin'ny fomba mahitsy ary izay ngamba ny tombony Elinina sy Filipina nomenjanahary no nanana ny tombon-dany tamin'ny hoe fanondrotana ny toe-karen'i Madagasikara satria aoka tsy ho adinoina fa tamin'ny andro ny tantanan'ny amiraly Didier Ratsiraka no nahita an'izany ari-karena fahobe 700 taux de croissance 7% zany i Madagasikara izany hoe saika efa akasika ny atao hoe 2 chiffres zany ny ari-karena teto Madagasikara tamin'ny fotoanandro ny amiraly Didier Ratsiraka ary izy dia isan'ny filoham-pirenena iray izay tena namiratra manerana an'izao tontolo izao izy raha teo moa dia efa ministry ny raharaham-bahiny malagasy izay nga manisany hoe tombony lehibe nazahoany nanao an'izay ihany koa Filipina nomenjanahary. Nambaranao teo moa nizaka Serge Andrianarso hoe olon'ny fampihavanana izy dia raha tsy haivina ihany koa ny tantara dia anisany nandray anjara tamin'ny fampihavanana ny filoham-pirenena tamin'ny fampihavanana ny tanterahana teny vato ohatra manoloana ireo olana samihafa teto amin'ny firenena ihany entitra sy sarotiny amin'ny fanajana ny rafitra sy ny tokony hifehezana ny zava-misy rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy ihany koa ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka raha tsy resaka sy ampatsiahy fotsiny tsika tamin'ny fandalovan'ny eclipse solaire ohatra dia sarotiny mihitsy tamin'ny fanaovana ny solomaso manokana ny filoha ny amiraly Didier Ratsiraka
mba hitandrona ny fahasalaman'ny maso, mba tsy ho faly fotsiny hijery an'izany hoe eclipse solaire zany, tsetsatsesa tsy aritra iny a, ampatsiahivina hoe entitra izy ary sarotiny amin'ny vahoaka malagasy. Iverenantsika tsara-patsiahivina ihany koa ireo zava-bita teto amin'ny tany sy ny firenena. Ny filoha teo aloha ny amiraly Dider Ratsiraka no nahavita ny lapa maitso eo Anosikely, izay lapany Anteny Merandolona mbola ampiasaina mandraka ankehitriny a. Maro ireo fotodrafitrasa natsangany teto amintsika mbola hita sy mijoro amin'izao fotoana izao, ary nampatsiahivinao teo fa izy manao ny fasany mahery fo eny avaratra Ambohitsaina, izay anatanterahana ny fandevenana azy na ny fanitrihana azy amin'izao folakandro izao. Isika aloha dia mbola ety an-dalana mizotra hiazo an'izany toerana izany amin'izao fotoana izao. Tombony ho Elinina. Araka izany Filipina Menjanary Ntsaka Sertra dia maro, ary raha ho tanisaintsika ireo fotodrafitrasa izay vitany ity filoha teo aloha ity dia nara-pitso tsy voatanisantsika telo menada. Ety amin'ny Sapanany Mazorivo akaikina Ambanidia no misy ny cortège mitondra ny nofo mangatsiaka ny amiraly Dider Ratsiraka, mbola rakotra olona hatrany ary tsy mitsaha mitombo ireo olona manamorona ny sisin'arabe manao fahofatanana andalovana izany trano vorony amiraly Dider Ratsiraka izany, ao anatin'ny filaminana trany izay efa napetraka sy nambara tamin'ireo onjam-peo miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ny fandaminana andalovana ny tondrana izany nofo mangatsiaka ny amiraly Dider Ratsiraka izany. Mbola tapaka hatreto ny lalana, tsy misy na dia fiara iray aza mandalo na moto na bisikileta mandalo amin'izany lalana andalovan'ny nofo mangatsiaka ny amiraly Dider Ratsiraka izany, fa dia mizotra ary milamina ny vahoaka malagasy. Ntsaka Serge, milamina tokoa ny vahoaka malagasy eo mpiandrasana ny fandalovan'ny fiara mitondra ny trano vorona. Misy ny vatana mangatsiaka ny amiraly Dider Ratsiraka, ary izay andalovana rehetra dia ofaofa tanana, ofaofa mosoara ary ofaofa satroka. Izay ny mari-panatsana fotoana iray izay ahitana farany azy. Efa hiditra eto amin'ny Sapanany Mahazoarivo tsika io i Filipina no Menjanary sy Tombony ho Elinina. Midika izany fa efa ho akaikikaiky any ny atongavana eny varatra Ambohitsaina. Misy ny fahasamy mahery fo ametrahana ny nofo mangatsiaka ny amiraly Dider Ratsiraka. Ao anatin'izany dia ezahantsika ihany aloha ny ampafantatra misimisy kokoa an'ity filoham-pirenena ity, satria ankoatrareo antotan-kevitra marobe izay mety ho voatahiry dia be ihany koa ny lovan-tsofina izay tsara ho fantatry ny zaza malagasy fa izany boky mena izany no narafitry ny amiraly Dider Ratsiraka. Io la hoe fototra iorenan'ny révolution socialiste malagasy. Izy raha teo dia fantatry ny rehetra, fantatry izao tontolo izao tamin'ny alalan'izay fironana amin'ny foto-kevitra sosialisma izay, izany hoe sosialista ny amiraly Dider Ratsiraka, saingy nahaisokatra tamina firenena tsy nirona tamin'izany foto-kevitra izany izy. Betsaka ny atao hoe filoham-pirenena maneran-tany no nihevitra fa tena mifantoka betsaka tamin'ny foto-kevitry ny tatsinanana na ny pays de l'Est ny amiraly Dider Ratsiraka tamin'ny fitondrana amin'ny Madagasikara, saingy notsoiny any izany fomba fijery izany. Raha teo amin'ny lafiny sosialy aloha dia mety izay ny fironana, fa notsoiny izany teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, satria izy dia nivoy an'izany hoe tsy momba ny latsy na ny aroa teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Marobe ireo filoham-pirenena nalaza teto amin'izao tontolo izao no tena naman'ny filoha Dider Ratsiraka, namany ary miara-mikondo ny fanakalotraikefa ary nieka azy ihany koa teo amin'ny fahaizana mitondra ny firenena. Isan'ny nalaza izay azo lazaina fa mpinamana tamin'ny amiraly Dider Ratsiraka ohatra izany hoe Muammar el-Kadhafi, Thomas Sankara tao anatin'izany, marobe ary Fidel Castro, izy daholo izany rehetrarehetra izany, ary ireo dia samy miaiky volana avokoa
fa nanana filoham-pirenena maranitra ny malagasy ary ny filoham-pirenena ny amiral Didier Ratsiraka no namoaka an'izany hoe ny ranomasimbe indiana dia ranomasiny fandriampahalemana teto Madagasikara izay nagagagaga ny filoham-pirenena goavana maneran-tany any izay filazana izay napetrana izay napetrany ho ranomasiny fandriampahalemana ny ranomasina ny Oceana Indiana. Efa miresaka izay fifandraisana amin'ny any ivelan'izay ianao Onjaka Serge, aza adino fa anisan'ireo délégation malagasy namerina indray ny fiaraha-miasa tamin'ny La France ny amiral Didier Ratsiraka tamin'ny taona telo amby fitopolo sivanjato sy arivo. Ankoatra izay teo ihany koa ny fiaraha-miasa izay nentina nampivelarana sy nampahafantarana any Madagasikara tamin'ireo firenena ireo anisan'ny batoerana tamin'izany Russie izay tena nifandray sy Corée nampifandray tanteraka ny firenena rotota eo amin'ny sehatry ny fiaraha-miasa ara-toekarena izay. Efa ety akaiky ny ambanidia indray moa tsika zany amin'izao lalana iazona ety amin'ny fasany eny amin'ny fasany Ambohitsaina dia efa ety amin'ny ambanidia tsika amin'izao fotoana izao misy an'ny fiara mitondra ny trano vorona mitondra ny folo teo aloha Didier Ratsiraka tompony Noeline. Araka ny nambaran'ireo namana izay any Mausolée any moa Philippine Menjanary dia efa migadina any antoerana ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina sy ireo mpiara-miasa aminy. Nampitainy namana avy any antoerana moa fa ao anatin'ny filaminana tanteraka na ny arifenitra na ny vahoaka dia milamina eny antoerana eny. Tsika moa mbola ety andalana dia tsy mahita izay zava amin'izeo any Mausolée any fa ireo namana mpiara-miasa dia mampita izay hoe efa tonga any Mausolée ny filoha Andry Rajoelina mivady. Ao anatin'izay rehetra izay dia mampita ny zava-misy tsara ho fantatra mba ho fantatry ny taranaka malagasy ihany isika. Ny filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka dia lehilahy mahero isika teo mpanao politika fa nampiavaka azy ihany koa dia tsy mba be ampipo izy tamin'ny fanatanterahana izay fanaovana politika izay fa rehefa zavatra rehetra hoe hampandrosoana ny Madagasikara dia eo hatrany izy. Mena ohatra isika hoe isaky ny fetim-pirenena malagasy raha mbola eto an-tanirazana ihany koa ny filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka dia tsy mitsahatra manome voninahitra izany fanatanterahana ny lanonana fanatrehana ny lanonana ho fanomezam-boninahitra ny fetim-pirenena eny Mahamasina izany. Tsy mba miambo izy fa tonga manetry tena manatanteraka izany mamaly ny fanasany izay filoha mitondra eo. Ary rehefa misy ihany koa ny fanasany eny amin'ny lapa-panjakana anisan'ny ohatra ny eny amin'ny lapa-panjakana ny Avoloha dia eo hatrany ihany koa mamaly izany manatrika izany ny filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka hanambarana hoe tsy mba be ampipo fa rehefa heveriny sitany hoe ampandrosan'ny Madagasikara ampirainy samy malagasy endrika sy taratry ny fihavanana dia eo hatrany izy. Fa nahatarafana azy ihany koa ny fanajana sy ny fanomezana toerana ny mpanao gazety satria izay mpanao gazety rehetra te-haka ny heviny manasa azy dia maneho hevitra hatrany izy. Fa hiverenantsika sy ampatsahivana ihany koa ny zava-bitany satria mbola ampiasaintsika mandraka ankehitriny ifamezivezena eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy ireo lalam-pirenena. Ny lalam-pirenena faharoa Antananarivo Toamasina, ny lalam-pirenena fahaefatra Antananarivo Mahajanga, lalam-pirenena fahafito Antananarivo Tuleara dia dian-tanana asa vita an'izany filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka izany asa vitany teto amin'ny tanitany sy ny firenena ny fanaovana sy ny fanamboarana ho tara an'ireny lalam-pirenena ireny anisan'ny lalam-pirenena faharoa fahaefatra ary fahafito azontsika ampatsiahivana hatrany ny zavatra mahakasika izay tsara ho fantatry ny taranaka aty aoriana. Efa mihazo ihany efa miroso ihany tsika namana tombo Noeline aiza ho aiza indray tsika amin'izao fotoana izao. Mbola ety ambanidino misy antsika Philippine Menjanary fa araka ny nambaranao teo moa dia maro ireo fotodrafitrasa vitan'ny amiraly Didier Ratsiraka teto amin'ny firenena migoka izany. Ireo ankizy tamin'izany fotoana izany raha mitokana ireny fotodrafitrasa ireny ny amiraly dia milaza foana fa nareo ankizy ankehitriny no ho avy ny taona 2000 migoka izany ireo zandry amin'izao fotoana izao. Anisan'ny fitenin'ny amiraly ihany koa izy mianadany hoe miala tsiny, miala fondro, miala saloha fito.
fiteny matetika izay na rehefa manao interview na sendra mivahiny amina télé na fahitalavitra na radio dia tafitenain'izay matetika ny amiraly Didier Ratsiraka. Moka tsy izany va anisan'ny ahafantarany rehetra ny amiraly Didier Ratsiraka izany Njaka Serge. Isan'ny ahafantarana tokoa ary izay le niteniko tery am-piandohana tombony Elina sy Filipina no Menjanary mahafantatra ny fiainana iainan'ny olona any amin'ny faran'izay madinika indrindra satria na izany lazainao teo izany hoe moatsy izany fara dia hira no sitomany an'iny ary matetika izy rehefa manao zavatra ohatr'izay dia misintona amin'ny alalan'ny hira araka le nambarantsika teo hoe oye zany isan'ny ika lehibe iza moa tsy nafantatra an'izany hoe oye ozy ny Arema tamin'ny fotoan'androny tsara iverenana ihany ny tantara satria marobe no ohatran'ny mietrehitra hoe ahoana marina moa no natonga an'izany hoe Arema zany namorona ny Arema ny amiraly Didier Ratsiraka fa fony ity filoham-pirenena ity ny hevitry ny nanangana an'io CSR io izay solon'ny antenimieran-dolona tamin'ny fotoan'androny namondronany andreo hery politika nisy teto Madagasikara ho an'izay mirona amin'ny foto-kevitra hitantanana ny firenena tamin'izany fotoan'androny dia nanana heritreritra ny anangana antokotokana ny amiraly Didier Ratsiraka fa ny tsy fitovizan-kevitra tao anatin'izay no hatonga azy anangana ny antokony manokana satria ireo mpanao politika marobe dia nyhevitra fa aleo samy hitondra ny antokony ihany dia teo anatrehan'izay tsy maintsy nanangana ny Arema izy olona miaramila tatsambo no tonga teo amin'ny fitondrana olona mbola tsy nanana antoko politika izany fa ny saiky ezaky ny ampivondrona izany hoe raha ny fiheverana nentin'ny filoham-pirenena ny amiraly Didier Ratsiraka tamin'izany fotoana izany dia hitovy amin'ireo any ivelany amin'ny firenena matanjaka ny fomba iorenany antoko politika eto Madagasikara dia misy ny antoko iray ao anatin'izany io moa samy manana ny heviny rehetra na dia miaradia tao anatin'izany hoe mandatezana miaro ny tolom-pihavotana izany dia namela malalaka ary ny foto-kevitra ny ainana teto Madagasikara moa tamin'izany fotoana izany ny teny fanevan'ny repoblika teny hoe tanindrazana tolom-pihavotana fahafahana izay no nentina teto ary nezahany nampiaina an'izay mihitsy ny fomba ny tantanany eny Madagasikara ankehitriny moa miresaka ny antsoina hoe demokrasia fa tamin'ny andron'ny amiraly Didier Ratsiraka nisy ny demokrasia mivantana raha hojerena amin'ny ankapobeny satria ny filohan'ny fokontany ange tamin'izany dia natao fifidianana nandraisan'ny olona anjara ary nirotsaka tamin'ny alalan'ny antoko politika ny olona latsaka ho président fokontany tamin'izany président fokontany mihitsy moa ny anarana niantsona azy filohan'ny fokontany ary dia nisy fampielezan-kevitra goavana teny anivon'ny fiarahamonina mihitsy izany hoe olona irotsaka ho filohan'ny fokontany tamin'ny fotoan'andro hitantanan'ny amiraly Didier Ratsiraka dia samy ny androtsaka ny antoko tamin'izany vanim-potoana izany moa isan'ny antoko lehibe mpifaninana tamin'izany teo nisy ny Arema izay antoko noforon'ny amiraly Didier Ratsiraka fa isan'ny antoko goavana be ny faninana tamin'ny Arema na dia samy tao anatin'ny antsoina hoe mandatehezana miaro ny tolom-pihavotana ary dia nisy ny AKFNK DRSM nanaraka azy teo ny monima nanaraka azy tao ihany koa ny MFM isan'ny antoko izay tena ny faninan'ireo tamin'izany fotoana izany fa ny amiraly Didier Ratsiraka moa namela an'izay fifaninanana teo anivona antoko politika izay tamin'izany fotoana ny tantanany ny repoblika faharoa no ny tantanany filoha Ratsiraka any Madagasikara. Ety akora ohatra moa ny cortège mitondra ny tranovorona misy ny vatana mangatsiaka ny amiraly Didier Ratsiraka amin'izao fotoana izao mitra maromaro ao raha ny fanisantsika azy amin'ny famantaranora dia efa ho tonga sy gadona eny avaratra Ambohitsaina fasan'ny Mahery Fo anatanterahana ny fanitriana na ny fandevenana ny ala avetsy akora ohatra ety dia hiazo anantany mora mandra-pahatonga eny avaratra Ambohitsaina eny ary feno olona maro dia maro tokoa ety amin'ity faritra ety izany hoe efa tonga ety akaikin'ny lalana ny hazo ny mankaty Akatso aty ny tranovorona mitondra ny
vatana mangatsika ny amiraly dideratsiraka amin'izao fotoana izao. Izay rehetra izay ry izy mianada sy ny mpiaino radio Madagasikara sy ny mpanaraka ny televiziona malagasy dia tsy natao hoe anindraindrana ny filoha teo aloha ny amiraly dideratsiraka akory, fa heverina hoe ho fakatahaka sy modely amin'ny fitiava-tanindrazana, satria tanindrazana iarahantsika rehetra manana i Madagasikara, ary mba ho alaitahaka ho amin'ny fampandrosoana ho avy ho an'ny Madagasikara ny tanisana izay rehetra izay. Tsara patsahivana ihany koa fa ny amiraly dideratsiraka filoha teo aloha dia tsy mena maso ary tsy menatra mijoro amin'ny foto-keviny izy amin'ny faneho-kevitra samihafa ataony. Maro dia maro ny olona manofahofa-tanana hatramin'ny fanofahofanany satroka ety an-toerana amin'izao fotoana izao ary raha ny fahitana azy sy ny fandehantsika ety an-dalana ety dia somary nandeha mafimafy indray ny cortège na ireo fiara mitandro zotra anatitra ny nofo mangatsika ny filoha ny amiraly dideratsiraka ny filoha teo aloha, ary dia maro ny olona ety an-toerana araka ny efa nampitainy namana tombony Elinina teo fampitambo avao ireo mpanao gazety namana eny amin'ny mausolée eny dia efa eny an-toerana ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina Mivady izay manome voninahitra nyity lanonana fanitrihana ny nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny amiraly dideratsiraka ity tombony Elinina. Marina tokoa izay voalazanao izay Filipina Nomenjanahary satria tsy fanindraindrana no nilazana izay rehetrarehetra izay, satria maro ireo zanaka tsy mahafantatra hoe ny tantara izay nentin'ity filoha teo aloha ity ny amiraly dideratsiraka. Te hiverina kely amin'ilay antoko politika teo namana Anjaka Serge fa ny antoko Arema amin'izao fotoana izao dia mbola antoko velona ary miaina, satria dia hitantaratra trany fa nandray anjara tamin'ireo fifidianana izay nisy teto amin'ny firenena ary nanolotra olona sy nanohana tamin'ireo fifidianana rehefa tsy tafiakatra ho amin'izay fifidianana izay na tsy mandray anjara ny antoko Arema. Mbola antoko velona tokoa zany antoko Arema izay naoriny amiraly dideratsiraka izany Filipina Nomenjanahary sy tombony Elinina, ary mbola mijoro hatrany. Io moa no zareo mpanao politika hatranainy taloha reto moa dia efa mametraka an'izay foana hoe ny azy reny ohatran'ny vorokely ny mpikambana mandeha menjy any fa malala ny akaniny. Fiteny zareo moa zany dia mety izay tokotra ny angamba mahatonga ny hoe mbola misy foana ary mbola velona ilay antoko izany. Raha teo no antsoina hoe masaka ara-poto-kevitra angambe noho ny fitezana teny anivon'ireny antoko politika ireny, satria tamin'ny fitondran'ny amiraly dideratsiraka ny nalalaka mihitsy ny antoko politika ny fomba nitondran'ny mpitarika toko tsiraray azy arak'le nampitaitsika tery am-piandohana hoe nivondrona teo anivon-mandatezana izy ireo saingy samy nanana ny foto-keviny. Azo lazaina zany fa sehatra iray niedi-kevitra tamin'ny atao hoe foto-kevitry ny antoko tsiraray ny tao anatin'izany androm-panjakana lehibe izay solon'ny antenimieran-dolona tamin'ny fotoan'andro. Taty ariana moa dia natsangana ihany ny antenimieran-dolona rehefa niova ny lalam-panorenana, ary araka ny efa nambarantsika teo dia mbola izy raha teo no nanangana ny lapan'ny antenimieran-dolona eo anosy io. Izany hoe raha ny resaka foto-drafitrasa zany dia tena nanao ny goavana izay nanarenana nyty Madagasikara ity ny amiraly dideratsiraka. Ireo foto-drafitrasa goavana dia voatsangany avokoa nandritra izany ny tantanany any Madagasikara izany. Raha ny fandehan'ny lalana andehanantsika ety an-toerana ety ry izy mianada tombony Elinina sy Njaka Serge Andrianarisoa dia somary ny aloha lalana isika efa akaiky ho tonga, efa ho tafiditra aty akaiky ny fasan'ny mahery fo ety avaratra Ambohitsaina isika telo mianada, ary afaka ampiaina mivantana ihany koa ny zava-misy ety amin'ny fasan'ny mahery fo ety amin'ny mausolée ety, ary hitantsika mivantana eto ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina Mivady. Ny zavatra hita ato dia efa tsara lamina sy mirindra avokoa ny aro fenitra rehetra ho amin'ny fanatanterahana, ny fandevenana na ny fanitrihana ny nofo mangatsika ny amiraly dideratsiraka, ary dia efa mipetrapetraka avokoa ny aro fenitra
ara-miaramila satria dia manam-boninahitra ambony a mitafika malagasy filohan'ny repoblikan'ny madagasikara teo aloha ity nody mandry ity, ary efa maka ny toerana sahaza azy avokoa amin'izao fotoana izao a ireo tompona andraikitra ambony a eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy tarihin'ny filohan'ny repoblika mivady, ary efa mipetrapetraka avokoa ny lamina ety avaratra ambohitsaina ety satria efa nelo lalana tafiditra ato amin'ny toerana misy anambohitsaina isika amin'izao fotoana izao. Tombony hoe linona tsara ampahafantarina ny vahoaka malagasy tsy vaky voly ihany koa namana Njaka Serge Andrianarisoa ny tantara tsara omena aloha nyity fasany mahery fo ity a inona marina moa izy ety a tsara ampahafantarina ny mpiaino zany hoe inona ny zava-misy ety an-toerana, ary dia ety moa zany a no anatanterahana ny fanitriana ny nofo mangatsiaka ny amiraly Didier Ratsiraka, zany tazantsika miditra izany ohatra ny sekretera-panjakana misahana ny zandarmaria-pirenena, ary dia efa tonga ety an-toerana avokoa ny tompona andraikitra isan'ny tokony dia andrasana ny fahatongavan'ny trano vorona mitondra ny vatana mangatsiaka ny amiraly Didier Ratsiraka ny azo ambara ihany koa satria efa ety amin'ny mauzoléntsika Njaka Serge Andrianarisoa. Marina tokotra izay Filipina nomenjanahary satria dia saika rakotra vahoaka ety an-toerana izay nanaraka ny fandaminan'ireo mpitandron'ny filaminana. Araka ny nambaranao teo moa sy araka ny tanterana azy dia efa tazana ety an-toerana ny filoha Andry Rajoelina mivady miaraka amin'ireo minisitra vitsivitsy sy ireo manam-boninahitra maro dia maro tokoa filohalonda ny amiraly Didier Ratsiraka fa anisan'ny milevina ato amin'ity fasany mahery fo mausolée ity ireo manam-boninahitra miaramila ambony sy sivilina moa ny ainy tamin'ilay loza mpiara-manidina nahazo ny DC3 atao ampamoizakova ny sabotsy 4 Mey 1927 raha araka ny tantara moa izany Filipina nomenjanahary sy Njaka Serge. Izao zany dia ny amiraly Didier Ratsiraka ihany koa dia petraka ato ny nofo mangatsikany. Marina zany Filipina nomenjanahary tombony hoe linona efa hiatrika sahady ny fotoana iray ety amin'ny fasany mahery fo ety avaratra ambohitsaintsika amin'izao fotoana izao ka tsara angamba raha ampiainantsika antsary ny zavatra misy ety ny mpanaraka ny télévision malagasy sy ny mpiaino ny radio nationale malagasy ary ireo izay manaraka amin'ny fahita lavitra samihafa ho ampiainantsika tsara aloha ny olona mba hiainan'izany hoe manahoana ny zava-misy ety. Araka izany moa zany dia miditra vitsy sisa dia efa miditra ety amin'ny fasany mahery fo ety avaratra ambohitsaina ny trano vorona misy ny vatana mangatsiaka ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka, ary dia efa tonga ety an-toerana miaraka amin'ny filohan'ny repoblika mivady avokoa ireo filohan'ny androm-panjakana eto amin'ny tany sy ny firenena. Efa tazana eo ohatra ny filohan'ny antenimieram-pirenena, ny filohan'ny antenimieran-doholona, ny prime ministra, eo ihany koa ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra. Raha iverenantsika vetivety hoe inona moa ny ety amin'ny fasany mahery fo araka nambarana amina tombony hoe linona teo dia safidy goavana ho an'ny fitondram-panjakana malagasy ny mampiditra olona ety satria ireo olona na vita be teto amin'ny tany sy ny firenena malagasy no milevina ety an-toerana. Efa vonimbonina miaraka amintsika eto ny namana Tarsizis Raherinandrasana sy Bertrand Ranaivomanana izay mpanao gazety ny televisionna malagasy miara-misalahy amin'ny fampitana mivantana ihany koa ny zava-misy ety ambohitsaina ety ambohitsaina ety Tarsizis Raherinandrasana, Bertrand Ranaivomanana.
andevenana ny filoham-pirenena teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiraka araka ny sary efa araka ny sary efa hitantsika teo moa ary amin'izao fotoana izao dia efa eto ny sary ny sary tonga tsikelikely ireo vahiny ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina moa dia efa nigadona ety an-toerana miaraka amin'ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta ary dia andrasantsika ny fotoana dehibe anolohany zany miaraka amiko eto Tarcisius Reherinandrasana teny an-dalana moa Bertrand isika fa eto amin'ny mausolée ny sary tonga ary efa miatrana eto ireo miaramila izay manao ny fanamiana samihafa amina mampiavaka amina lanonana raha miaramila azy amin'izao fotoana izao milaza zany fa dia napetraka amin'ny toerany amin'izay haja sy ny voninahitra lehibe ananan'izay ny filohan'ny repoblika teo aloha Didier Ratsiraka ary mandroso miandalana miditra eto amin'ity toerana ity ny cortège funèbre ialoavany ireo manamboninahitra izay mitondra ny dia nafantoka ety avokoa ny fahatsiarovana ny ireo mahery fo ary voasokajy ao anatin'izany ny amiraly amin'izao andro anio izao miakatra moramora dia amin'ny ankapobeny raha ohatra io tazantsika io misy afo mirehitra foana amin'ny ankapobeny le afo tsy maty io ary
ny fasana mahery fo rehetra maneran-tany dia ahitana aniny afo tsy maty iny Bertrand Ranaivomanana mangina dia mangina ity amin'ny varatra Ambohitsaina tomefy olona ary miresaka ao an-tsainy ao hoe izay le fiainana, miresaka ao an-tsainy ao hoe enikaja ny amiraly, miresaka ao an-tsainy ao zavatra marobe fotoana fahavelomany dia miditra moramora manatona ny toerana metrana azy ary eto moa tsisy tsony ny falaisam-pitenenana fa avy hatrany dia ny fanotrehana no atao milamina ny fisaorana ny avy amin'ny fianakaviana rehefa avy eo miakatra ihany koa ny atao aorianan'ny trano vorona ny fianakavian'ny Frode Ratsiraka, tazanao ny docteur Élisée Ratsiraka, ny député Roland Ratsiraka miaraka amin'ny filohan'ny république dia miaraka amin'ireo membre amin'ny gouvernementa izay manatona any anatiny any tsika moa somary aty ambanimbany aty Bertrand. Azo lazaina fa tsotra dia tsotra ilay fotoana izay natanterahana tety nefa ao anatin'ny filaminana sy ny fitoniana tanteraka ary na ny rehetra aza somary mangingina tsy dia ahita teny zany Tarsius Reherandrasana izay no tsapa milaza zany fa ao am-pon'ny vahoaka ny fitiavana ny amiraly ninona famafao teo amin'izany fiainana zany amin'ny fiainan-janak'olombelona ny fiainam-pirenena dia hita ihany hita taratra ihany izay hoe fifandraisana ampo tamin'ny vahoaka malagasy izay. Ny amiraly Didier Ratsiraka moa dia anisan'ny saro-piaro amin'ny fitiavan-tanindrazana ary mifanojo indrindra amin'izao fotoana ny fahaefatra amin'ny fitopolo taona ny tsingeritaona ny tolom-panafahan'ny Madagasikara tamin'ny fitopolo sy 710 izao efa nisy ny fandaram-potoana izay efa nomanindreo eo anivon'ny fiarovam-pirenena mahakasika an'izay nefa izay ilay hoe fitoam-bita tsy maleo sampona ka dia lasa ny fandevenana Andriamatoa Didier Ratsiraka no hatrehiny eto ny filohan'ny Repoblika mivady Andry Nirina Rajoelina manoloana indrindra ny eo amin'ny toerana misy izany toerana ametrahana ny vatamagatsika n'Andriamatoa Didier Ratsiraka izany ary andrasana moa ny fanomakomanana sy fandamidaminana izany toerana ao izany. Itsindanin'izay aty ambadika aty dia tonga tsikelikely ihany koa nefa ireo atao hoe nahazo alalana anatrika izao fotoana izao satria eo anatrehan'ny aretina ny pandémie ny Covid-19 dia noferana ihany ny olona izay hiakatra eto amin'ity toerana ity tahaka ny nisy tany amin'ny lapam-panjakany avoloa taminay fahatsiarovana farany miaraka tamin'ny miaramila atolotra ho an'ny firenena malagasy ho an'izay maty ho an'ny tanindrazana velona mandrakizay ao am-pony vahoaka izay le misoratra eo ary dia soratra nisy vetiny ngesabe zany mirakitra foto-kevitra lehibe zany eo amin'izany hoe fomba fisainana ny fitiavan-tanindrazana ny fiainam-pirenena eo ny olo-panjakana ireny mpitondra fanjakana eto amintsika ireny tsy aivona ihany raha ny fitadidiako raha fitadidiako Tarsius dia ato ny efa misy ny Jean Ralaimongo amin'ity toerany ity eo ihany koa ny Martapahakely miroso eto amin'ny karipetra-mena ny filohan'ny Repoblika amin'izao fotoana izao ary ametraka ny fehezam-boninkazo izay manamarika izao fotoana izao korona izay mirakitra ihany koa atao hoe adidy farany ataony ho an'Andriamatoa Didier Ratsiraka.
nanambarany namana Bertrand teo dia ato amin'ity toeran'ity no misy ny Jean Raleigh Monko sy ireo mpitolana tsy fantatra anarana, Joël Rakotomalala, colonel, capitaine de corvette Sibangui, lieutenant-colonel Lucien Rakotonarainy izay maty tamin'ny 9 jona 2025 teo amin'ny Kianja Mahamasina. Ny ankoatr'izay moa dia loza Aperinasa, loza dia sokajiana ho mahery fo ireny olona ireny ho an'ny tantara ho antsika aty aoriana ato amin'ity toerana misy ny fasan'ny mahery fo eto avaratra ambony-tsaina ity antsoina hoe mausolée. Dia miverina anaty ranorazana midina ny filohan'ny Repoblika mivady miaraka amin'ny membre gouvernement satria raha ny fianakaviana sisa ny fandrisana ny razana raha izao fahitana zao ny ara-panjakana dia nifarana hatreo raha ny fahitana azy manomboka amin'ny midina ny mpanotrona ny fianakaviana akaiky kosa sy ireo tapaka sy namana dia mbola mijoro ety amin'ny toerana andrisihana ny razana amin'ny 4:10 sy 6 minitra zao eto Madagasikara dia manomboka miroatra miala ny toerana ny mpanotrona na ny mevonatra farany ny nofo mangatsiaka ny amiral Didier Ratsiraka Ignace androany 7 mars ary io raikitra ho tantara manomboka izao isaky ny 7 mars ny atsorovana hoe toy izao tokoa taona lasa ray roa efatra folo nanaterina ny Didier Ratsiraka. Izy zany no ataontsika hoe araka nambarana namana Tsinaramarola filoha pirenena napetraka ato voalohany ary atao hoe ndao sy ny fahafatesana tao anatin'ny tsy loza nazo azy fa atao hoe tendrin'Andriamanitra arak'izay anjara zay Bertrand Naivomanana mbola mangina ety amin'ny avaratra ambony-tsaina amin'izao fotoana izao ary ao anatiny ao mikarakara ny toerana ametrahana azy ireo miaramila sy ny mikarakara ny mikarakara ny razana ary misy moa ny fombafomba atao hoe ara-drazana atao ao anatiny ao ametrahana ny nofo mangatsiaka ny Didier Ratsiraka ary dia mbola na ny sitaka azy ny olona dia mbola misy miandry ety afara ety miandry an'izay fandehany ao ambony ao Bertrand Naivomanana tsy miala tanteraka akory fa misy mbola mijanona miaraka amin'ny mpiambina amin'ny antoko Arema ihany koa amin'ny ankapobeny eto amin'ity toerana ity. Fa raha ny ataontsika hoe ny fotoana teto moa zany dia efa karazany efa mifarana ihany Tarsius satria ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina dia efa nandao an'ity toerana ity ary ireo fianakaviana sisa no mbola eo amin'ny fandaminana ary izay ihany koa ngamba no entina mamarana ny fitantarana natao teto amin'ny télévision ny Madagasikara ity nomboka teny amin'ny lampam-panjakany avy tamin'ny lanonana fanaovam-beloma farany ara-miaramila ny amiral Didier Ratsiraka hatramin'ny fanitriana azy teto amin'ity fasan'ny mahery fo teto avaratra ambon-tsaina ity Tarsius raha herinandrasana voahirana Espera toy ihany koa ireo ekipa ny télévision malagasy niaraka tamin'ny sary sy feo izay nanao ny fanatotosana ny télévision malagasy ny radio pirenena malagasy niarany salah teto teo ambany fitarihan'ny ORTM sy ministera ny serasera sy ny kolotsaina dia makasitraka antsika rehetra ry mametraka ny veloma finaritra tompoko.
ankasitrana ireo namana rehetra niara-nanatotosa iny fanaovam-beloma farany ny filohan'ny repoblika teo aloha amiraly dideratsiraka iny tsara levenana ny maty hitatsika teo fa efa niala tao amin'ny fasany mahery fo ny fitondram-panjakana ireo solon-tena-panjakana izay notariany filohan'ny repoblika ny Madagasikara Andry Rajoelina Mivatsy ireo solon-tena avy eo anivony foloalinda malagasy ny fianakaviana izay nanotrona ny fanitriana ny nofo mangatsika ny farany maro tsy tambosaina raha nisy zava-bita ny filohan'ny repoblika ny Madagasikara amiraly dideratsiraka teo aloha fa ny anampiko azy angamba izy dia anisany ray-pia ny andiany fafito teo anivony akademia miaramila am-pirenena tamin'ny fotoanandrony ary anisany tao anatiny izany andiany fafito teo amin'ny akademia miaramila am-pirenena izany ny generaly Rabarsoranto ohatra ny amiraly Ranaivonarivo izay ray-piazo ireo ny filoham-pirenena amiraly dideratsiraka teo aloha lehilahy mahery lehilahy mamiratra lehilahy tia tanindrazana nanao toy ny fahafaty tantely maty namelamamy ny filohan'ny repoblika ny Madagasikara teo aloha amiraly dideratsiraka kasitrana avokoa ny ekipa rehetra araka ny efa nolazain'i Bertrand Ranaivomanana teo ny teo anivony radio sy ny télévision malagasy ny teo anivony tompona andraikitra Isatsokajiny eto anivony izany no manjery pirenena izany indrindra ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina ary ny eo amin'ny fiadidinan'ny repoblika izay ny karakara tompon'antoka voalohany tao anatiny izany fanaovam-beloma fanomezam-boninahitra farany amiraly Didier Ratsiraka filohan'ny repoblika ny Madagasikara teo aloha atreo ihany koa ny fiarahako taminao tompo vavy sy tompo lahy mametraka ny mandram-piona vetivety ary olomato